Izany. Manomboka miakatra koa ary manomboka misongadika ny Gen Y amintsika miteny izao izany na hoe génération Y. Manomboka mifampiantsoantso ary mifandrairay koa ny Gen X na ny génération X dia ny génération boomer. Samy mandray ny andraikiny daholo ireo ary handray ny andraikiny daholo. Ny boomer afaka miantso anah, ny X koa afaka miantso anah. Tsy olana ahafahana mi-organiser ny zavatra tokony hatao sy ny zavatra ho atao. Fa na izany na tsy izany, tsy manosihosy ny zavatra vita efa nataon'ny ary tsy mi-negliger koa ny zavatra vita nataon'ny Gen Z ary indrindra indrindra moa fa ny zavatra nataon'i Baba sy Clémence fa na inona na inona lazaina tsy nisy izao zavatra izao raha tsy nisy ny mouvement izay nantsoina hoe amorce nitondrana azy izay nataon'i Clémence, Baba ary Lydie. Zay angamba ny tsara marihana zay ary mba tsy hisian'ny hoe ay azafady mipoatratroka tena mipoatratroka amle vahoaka malagasy aho satria tena nandresy na inona na inona lazaina ny vahoaka malagasy androany. Ka tantara ihany le niteneniko teo hoe tsara mampatsiahy ny tantara hoe inona ny ingan'ny zavatra ny hetsika nataon'ny Baba sy Lily ary Clémence Ary indrindra indrindra moa nisy koa le fandaharana ataon-drareo hoe tsy manankilembenana, tout ça ça a contribué amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, du moins netrona azy tamin'izany de hoe amorce atongavana amin'ity mouvement ity ka tsy andavana ny fahatongavan'ny hafa zany ao anatin'le combat sy le sy le tolona, raisina an-tanan-droa daholo izay tonga na avy aiza izy na avy aiza, ao moa ny ny biby tsy maty dia efa hoe ianona avy amin'ny anona, ianona avy amin'ny anona, tokony tsy hitranga izany hatramin'izao aloha satria ny raha iray ny tanjona dia dikan'izany tokony hoe miaraka raha ny tena izy. Ny resaka hoe ianona ny ato ambadika ianona, ianona ny ato ambadika ianona, tena teneko anareo fa rehefa tonga izay fotoana izay ka misy izay zavatra izay, za mihitsy namoaka azy voalohany eto ary miaraka amin'ny élément détaillé satria tsy azo atao no milaza zavatra hoe tsy ananana porofo mazava Amin'ny zavatra tenenina dia alao mipirimpirina mba tsy hanendrikendrehana olona amin'ny fisehon'ny raharaha sy ny fitantanana ny raharaha koa. Tsara gardena foana le notoriété amin'ny resaka crédibilité ny lazaina fa ny zavatra fantatro aloha dia zao hoe Baba, Clémence, Lily, Génération Z, Reo no tena hoe vato sy vy nahitana an'izao zavatra izao. Fa na izany na tsy izany, tsy azo adino ny vahoaka malagasy. Raha tsy misy ny vahoaka malagasy nanaraka aman'aliny, bientôt aman'hetsiny, satria raha ny jerena ny vahoaka teo Antaninandro izay, Marina mety misy miteny hoe ho fitahana le vahoaka hoe hay le olona olon-dranona ihany rehefa atao ny kaoty. Fa na izany na tsy izany, ce qui compte et le plus important dia ny hoe le vahoaka anie efa ce peuple il a envie d'en découdre une bonne fois pour toutes. Hoe tena ok zay rangah fa leo zay a, leo anao zay, leo anay, leo anao zahay. Ka raha misy olona zany tena, za tena miteny anareo ry zandry a, nareo zandry reo. Raha sanatria nareo, sanatria, sanatria nareo ka marina zany hoe olon'ny anona nareo na olon'ny anona, tsy maintsy ho tratry nareo. Tandremo, vahoaka anie io e. Tsy maintsy ho tratry nareo, tena teneniko zany. Ary sanatria ka sanatria nareo tratra, de vonoin'ny vahoaka nareo. Satria ireo vahoaka ireo fa tena maimbo rà mihitsy zany e, tena maimbo rà ireo vahoaka ireo. Ka raha ohatra, ny filazana zany manko travesti, travestissena. Travestissena-reo le safidin'le vahoaka de ahodinareo any amin'ny. Any amina olona fôpla. Any amin'ireny hetsika fotsy ireny taloha ireny zao dia misy olona fantatra hoe olon'Andriamatoa Andry Rajoelina, olon'Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Fantatra izany. Fa maninona ireo olona ireo no tsy miteny mihitsy, ny sasany tsy manaratsy an'indray, indray tsy manaratsy an'indray. Mila mitandrina mihitsy tsika satria eh, matoa ny vahoaka tsy nanaraka anareo de tsy nareo zany le izy. De zao rahalahy manomboka manao ah zao zao manomboka mipopotra ny anananiny iny. Mbola tsy afaka miteny aho momba ny mera ny Imerintsiatosika satria tsy manana porofo aho. Fa ny zavatra fantatro dia Ingahy Mamy Ravatomanga avy any amin'iny faritra iny. Zay aloha ny zavatra fantatro sy sy Ingahy izy ty izy teo euh, comment il s'appelle euh, Augustin. Ka tsy fantatro, mbola tsy manana fa efa mandeha ny investigation ary tsy afenina isaorana Andriamanitra manana fiaraha-miasa matanjaka tsika amin'izao fotoana izao araky ny araky ny teneniko hoe ity zavatra ity an rehefa manomboka akaiky le zavatra Ka fantatry ny olona hoe ary iny ny lalana ity, dia manomboka manatona ny olona na ny olom-panjakana ambony. Avy aty izany no teneniko, na ny olona tsotra manana ny maha izy azy any Madagasikara. Io zany tonga dia henon'ny olona, hum, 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 misy signature-ny ihany izany, misy an'izao izany. Any io zavatra io fa tsisy hoe zao na izao na izao. Ary en plus ny avantage-n'ity fandaharana ity de efa niteny mialoha foana hoe zao ny zavatra hitranga afaka enim-bolana. Là on compte les jours. Les six mois sont passés. Et on verra bien. On verra bien. Efa nitenintsika tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Manaova fifampidinihana, manaova fifampiresahana. Non, il n'a pas fait. Efa niteny aho hoe ny problemanareo mpanao politika ireo anie de zao e. Rehefa teneniko nareo eo am-pitondrana de za fahavalonareo. Fa rehefa midoboka avy any nareo noho ny Merci mon amour. Tsika indray aloha dia voakarakara mihitsy amin'ny kafe fa aza adinonareo mihitsy ny vady aman-janako. Merci beaucoup. Efa voadona avy any, voahitsana avy any. Zao no teneniko tamin'ny Rahalahy Antelme ankeo. Ianao aho vavolombelon'izany HVM ianao. Tamin'izaho miteny anao aho hoe ahongako nareo. Vavolombelona an'izany koa nga izy moa mbola Rajaonah. Aza atao tafody any an-dafy aza. Raha tsy te hahita loza nareo, fa payeo ny volako a. Ny volako tsy mi-payer fa za nalefany nandeha, satria rehefa hitako ho ratsy ny afera de lasa nandeha. Any anaty avion aho miantso azy hoe manomboka izao de miomàna fa ho avy aminareo ny varadatsaka. Ary mafy nareo raha tafaverina eo fitondrana après ny fifidianana. Tsy zany tsy niteny anazy hoe ho ahongako amin'ny ahoana. Iny nanjo andrareo. Teneko aminao ry nga Antelme hoa ry ry rahalahy député ministre. Tsy mbola nisy fitondrana ka nahongako ka tsy niongana aho. Azafady a, amboarina kely hono ny col. Rangaha sorona mihitsy. Amizay mivoaka le beau gosse. Madama koa ne tsy laitra e. Tsy laitra mihitsy. Ery ara tsy manao lavim-bava akory fa any amin'ny l'école no asiany de voa e. Ataoko bitsibitsika aminareo amboary kely hono l'école. Superviser madame. Merci ma femme, je t'aime mon amour. Tsy misy fanjakana ka naongako aho ka tsy niongana. Za tsy manongana amin'ny hery hoa. Fa io mila expérience io. Mila savoir faire io. Rehefa fantatrao daholo hoe reto makato, reto makaty, reto ny ingrédients, reto ny éléments, reto ny moyens, ahoana zany, ohatran'ny manao puzzle hoa io. Io izy io. Na tsy hiongana reo savilaina raha tafajanona ela eo. Zaho an! Tsy za no andeha hanao apologie ny tenako eto na hidokadoka tena eto fa zao. Midoka ny vahoaka malagasy aho, araky ny teneniko hatrany amin'ny voalohany foana hoe c'est un peuple intelligent, quoi qu'on dise. Ny mpanao politika ny tsy naharitra ny faharetan'ny malagasy. Fa maika hiady seza ny mpanao politika ary zay ny anekeko amin'ireto démarche an'ireto Gen Z ireto. Tsy manko ny fanaona azy amin'ny teny anglisy. Na ireto Gen Z ireto. Hoe aleo revenay fa vitanay io. Tsy mila mpanao politika zay. Tany amin'ny voalohany zany. Zany hoe tena démarche tena hoe patriotique. Tsisy kajy hoe andeha haka toerana. Teto amin'ity fandaharana ity no nisy an'izany. Dia izany hoe tsy mi-intéresser anah ho ataonareo ministre izany e. Ta hoe ho baikobaikoina premier ministre azafady. Ataonareo premier ministre ho baikobaikoina président azafady. Raha président mety intéresser anah fa za tsy intéresser amin'izany intsony. Ta j'ai l'habitude de commander. Depuis l'âge de 15 ans, j'étais patron de ma boîte. Dia 27 ans ve za no 26 ans, 25? Nandeha ho nomena ministre dia ho baikobaikoina olona? Ah non, azafady. Tsy hanaiky an'izany aho. Da zay le démarche eto zany, tsy afaky no juge anao, no tsy afaky ny parti koa satria tonga anao dia tsy crédible avy hatrany amin'ny zavatra lazainao raha ohatra momba ny atsy ianao nefa mamely ny aroa. Tsy maintsy zavatra réaliste, impartial ary pragmatique ny zavatra avoakanao eto. De io izy io. Teto ny voahany izany hoe ny vahoaka no hitarika ny tolona amin'ity indray mitoraka ity. Ary amin'ny fotoana tsy ampoizina, avy amin'ny erreur amin'ny fanjakana no nahatongavan'io. Ka tsy zay ve nitranga? Azo verifiena amin'ny archive-ko anie zany ilay teny hoe porofoy ara fa ianao niteny an'izany. Mpanaraka anah mahafantatra an'izany tsara hoe zany no tenenina teto. Ka raha tonga amin'izao sehatra izao ny zavatra nitranga, tsy hoe tiako eto ny mahery akory ry followers mana havana, tsy hoe Fleury Rakotomalala aloha akory ny mahery, fa c'est le peuple malgache qui est un peuple intelligent. C'est un peuple qui a compris. C'est un peuple qui comprend. Il voit hoe attention. Avy any amin'ny vahoaka anie no mivoaka ilay hoe tandremo. Ianona ohatran'ny sadasada. Ianona ohatran'ny sadasada. Za miteny aminareo. L'instant tonga mipoitra ao ny idéal tediavin'ny vahoaka. Fa rarakopana feno aman'hetsiny io Analakely io. Inoako izany zavatra teneniko izany. Inoako tanteraka izany zavatra teneniko izany. Fa ty olona tsy fantatra pedigree retraretra avy any ananany ity. O ry zalahy, firenena anie no resahana e. Efa vita zay ny vacances hoe ndeha hitsapy amina bandy beau gosse. Self made man in jet. Efa vita zay ny vacances hoe ndeha hitsapy amin'ny olona mpivaro-dronono. Teo tsika mianakavy izy mitsam lasa problème an'le firenena nandritry ny 25 taona. On a raté nos, nos années, nos années 2000. De 2002 en 2025, crise ny Andry Rajoelina. Je ne parle pas des autres zany. Sy Marc Ravalomanana ny niainana teto amin'ity Madagascar ity. Naiana marako tsy e. Ity génération Gen Z ity rehefa natao ny analyse socio-psychologique dia izao ny tenin'ny manam-pahaizana. Izao ny tenin'ny manam-pahaizana. Génération mahari-pery ary génération observateur maharitra manana capacité capacité de capacité de résilience inestimée et inestimable fa izao rehefa taitra izy de tsy voasakana satria ireo génération ireo de génération un peu obtus mais pas têtu rehefa ao anatin'ny mokondohany ao ka eritreretin'ny intelligence ny hoe io no izy de n'inon'inona ataonao tsy voasakanao io ary indrindra indrindra moa fa Ny ordinateur no ok mikitikitihanao. Ragadia, ianao ne tsy kopy e. Tsy kopy anie ianao fa be dia be ny tanora manana smartphone e. Analyse psychosociale zany rangaha ty e! Manana an'i Paul Rabary ianao aminao dia tsy mba manontany hoe Paul Rabary e, inona mety ho consequence an'ity délestage ity amin'ny fahatan amin'ireto tanora ireto par rapport amin'ireny Nepal ireny, tonga dia rapide be mihitsy hoe oay le aza! Mitovy ihany Madagascar sy Nepal. Tany Nepal notapahan'ny fanjakana ny réseaux sociaux. Aty amin'ny tany amintsika, efa ela no tapaka. Sans le vouloir. Vao tonga ny délestage, ny téléphone vu ny ankabeazany tsy d'origine, miasa kely adiny telo dia mitsoraka. Inona zany nataon'ny les jeunesses malgaches pendant le reste du temps en dehors de l'école? Même à l'école, labozia manala bac. Mahamenatra anie zany le olona e. De tsy ireo ireo malagasy mpianatra ireo va de tsy mba manana dignité? Et on est vraiment traité de manière sauvage hein. Zanak'i lery alefany any Suisse, zanaky ry zalahy any amin'ny any amin'ny école française. Ça n'a on n'est pas contre la France hein. Je suis désolé, non. Fa le trait raha ohatra hoe tokony tena izy ny zanaky ry zalahy mihitsy no tokony hiaritra labozia mba ho modèle du genre. Maharitra zany mijery le bandy hoe o ry zalahy qu'est-ce qu'ils font zany en dehors ny hoe rehefa maty ny téléphone. Andeha hijery baolina any Kenya no manao ny baolina. De ampitambaziny lahy ndray hoe ampihena ny ny izao ny izao. De avy eo nefa jerena le avy eo nareo mianakavy ihany no eo anatiny. De ahoana? Mitovy ihany. Tapaka le internet. Rehefa tsisy courant iny de tapaka. Eh, tonga amizay ny ketrika mibandy kely hoe ohatran'ny tsy miainga marina ity revy ity an. Tonga ao an-trano ra côtelette no nahazatra deux fois par semaine. Ny côte sisa no hita fa ny leta, ny leta sisa no hita fa ny côte tsy hita. Ah, normal be raha manomboka amizay ry Bolo amin'ny hira hoe misy rap henjana be iny. Mba henointsika kely le teniny teo la frappe-ny teo exceptionnellement. Nareo amin'ny YouTube efa nasiako lien ao an. De mba mihaino kely fotsiny nareo. Tao. Tsy tsy mibahana circulation. Et pour ne pas diffuser des informations aux forces armées, on va essayer de parler en français comme ça, monsieur colonel Tout ne peut rien comprendre. Ok? Tsy resaka lava be ny ana, tsy resaka lava be. Tonga dia mamaky. Mamaky teny fotsiny izay makobo. Ianao no tompon'ny fahefana fa aza manaiky poretina e! Tsisy resaka be dia be. Ianao no tompon'ny fahefana fa aza manaiky. Hitanao amizany, ny azy na na le teniny hoe poretina ara lasa avadika zavatra hafa, tsy eritreretinao mihitsy, zany hoe reo tanora reo zany, ary tsy afeniko aloha fa rehefa manao communication anao de tsy maintsy mi-s'adapte amizay. Ka raha ohatra ianao zany âme sensible na hoe miseho hoe tena miseho masina be, aza manaraka ny fandaharako koa fa tsy mety koa satria za plutôt manana tendance mi-rejoindre an'le philosophie na le psychologie an'le situation, psychologie an'le situation génération Z. Ka zany de hijanona antitra be eto? Aa ampidiniko tsara any aminy, miezaka mi-comprendre an'le tanora Satria izaho koa tanora ohatran'ireo taloha. Aza manaiky pory, entiny ozy. Ka rehefa tsy zakan'ny sainao zany, de aza mino anah satria ny sainao maloto. Bon, tsy haiko ny tenin'ity Lalaina Rakotomamonjy RJ ity fa ce ne sera pas non plus un chroniqueur ou un journaliste euh, ou un investigateur, ce genre de personnalité a l'habitude de changer d'étoffe. Je ne vous comprends pas, cher euh, Rakotomamonjy. Dans tous les cas, ohatran'ny vao voalohany ianao vao teto ka tsy arakao tsara le izy, ialana tsiny be dia be. Zay angamba ny izy fa raha ohatra kaopy kaopy ianao an de tsy tokony zao no lazainao fa ianao tonga eto mety handoto rano. Ary amin'ny ary amin'ny youtube ny olona miteny an'izany an. Tsinona arahabaina nareo Toulouse any Toulouse ny La Réunion zao. Tsy manana porofo aho amin'ilay hoe lasa nitsoaka ny filoham-pirenena. Dikan'izany tsy afaka miteny an'izany an. Euh, Tsy afaka miteny an'izany eh. Tsy manana porofo amin'izany aloha eto. Hmm, kopy ianao Nando ah. Iza koa mikopy eo amin'le poretiny e. Ny ahy nataoko teny frantsay mihitsy. Dia izao, ny manaraka hoe dia ahoana koa ny manaraka hozy Garros zay. Euh, Iza koa zany Lorenzo te hi-participer am video zany? Aman ny manaraka de zao, tsy possible hoe hisy solution miracle io an, Andriamatoa Andry Rajoelina. Satria ny io mamaly azy io an akory ry namana. Satria izao ny antony. Rehefa dinihana sy analysena ny olona manodidina anao dia tsy mamely. Voalohany indrindra, ianao moa efa tsy mahay rahateo. Miala tsiny aho tompoko. Ataoko tompoko ianao na dia niraisiko ohatran'ny neveu-ko ary. Fa za moa dès le début dia efa tsy ni-reconnaitre anao mihitsy ho président. Raha mahatsiaro tsara ny olona miresaka amiko matetika dia hoe za hoa tsy afaky ny hiantso an'i Andry ho président. Ary donc zany tsy hiantso anao président mihitsy aho. Ny olona manodidina anao an, ianao aloha zany aloha efa tsy mahay e. Ary tiako hazavaina kely amin'ny mpihaino ahy, satria manana côté éducatif ihany koa na mi-informer koa ty culture, mi-informer koa ty fandaharana ty. Ny Europe, ny resaka hoe rétablissement d'ordre public, de l'ordre public, dia ao anatin'ny tafika misy andraikitry ny sivily tonga dia azon'io rope io izay manapa-kevitra ao anatiny zany raisina avy hatrany tsy mandalo filoham-pirenena mangataka avis fa tonga de afaka manapa-kevitra avy hatrany manao hoe tsy mianatra mpianatra rapitso de tsy mianatra io. Idina ny tsena rehetra rapitso de amidy io. Tsy mila zany fanapahan-kevitra avy amin'ny filoham-pirenena, tsy mila fanapahan-kevitra avy amin'ny mpanao gazety. Ah, c'est le PRM que vous voulez parler. Ah, précisez tsara monsieur Rakotomamonjy a. Azafady tompoko a, na madame. Azafady indrindra. Tsy mila ny avis an'ny filoham-pirenena akory fa tonga de hoe putain. Ka reo le membre an'io zany dia ny normalement tokony tsisy ny polisy. Satria atsy ny défense retsy sécurité. Fa lasa nampidirin-dralahy ao ny polisy de ao izy zany telo mamasan'andro ao, telo no manapaka an'io. Iza aby reo telo reo? Ny segy, minisitry ny défense ary minisitry ny polisy. Tokony ho fantatr'tsika vahoaka zay an. Minisitry ny défense, segy ary minisitry ny polisy. Ireo zany manapa-kevitra hoe tifiro. Ankoatra ny mixation an'le général Korotamby iny. Hoe hentitra resany e. Aza manaiky lembenana. Izy niala teny dia tonga dia efa voabaiko. Général anankiray tao fia tao amin'ny toby Ratsimandrava. No voabaiko baikoly ity ny gendarme ny lahy ity ho henjana hitifitra ataovy mafimafy ny alina. Tiako tenenina aminareo dia zao. Tsy kopy akory Andry Rajoelina fa efa misy fahefana tsy any an-tanany intsony. Tsy kopy akory izy. Fa ny vahoaka tsara malala hoe efa mirindra moramora makany amin'ny directoire militaire reto. Ary tsara fantatry ny vahoaka ihany koa fa ireto bandy reto hanao directoire militaire reto anie olona nomen'i Andry Rajoelina daholo. Dikan'izany, tonony ny asandrato de melo de mi bonheur ny olona tianareo apetraka. Za tsy miteny hoe iza na iza. Tonony ny asandrato de melo takeo eny an-dalambe. Ny olona tianareo apetraka. Azonareo atao mihitsy rehefa tsy atokisan'ny vahoaka intsony no mandeha amin'ny étape voalohany amin'ny fananganana gouvernemanta insurrectionnel. Na saminareo tanora ary hoe Bolo ny premier ministre ataovy leroa. Baba no président. Ataovy leroa. Mpivarotra Didier raha navita an'izany. Mpivaro-dronono ary navita an'izany. Manotoseho tsara mouvement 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 anareo tanora. Ny tany Nepal anie tena presque zany e. Fa hendry le izy avy eo de hoe aleo omena an'ity ramatoa mpitsara ity aloha. De io no mikarakara an'izao sy n'izao sy n'izao. De reto nitsoaka vazaha ody, vita ny aminy. Efa mitongilana mankany amin'ny miaramila ny fanapahana ary ny vaovao tsara omeko anareo dia zao, tsy manaiky an'izany ny communauté internationale. Eo miaramila ny hitondra eo. Tsy maintsy manendry civil mainty izy. Na ianareo vahoaka mihitsy miteny hoe tiany anay rangaha. Jojopil. Tandremo manipulation. Tandremo manipulation. Reny jojopil fopl reny. Ary masaky le jojopil fopl. Tsy ihany fa manana manana capacité de discernement reto tanora reto. Reto tanora reto manana manana intelligence, ils sont intelligents hein. Ary reto les générations Z zany. Parce qu'ils vivent dans le monde de l'informatique, numérique et tout ça. Réseaux sociaux. Ils ont une intelligence très rapide. Tsy azonao négligena. Ils sont un peu artistes sur le bout. Ils sont pas fous. Mais quand ils veulent quelque chose, il faut leur servir. Oui, j'en ai trois à la maison, euh, trois, quatre à la maison. Non, trois, deux. Io mataty fera io fa rehefa io no mitady ka tsy tsy afa-po de sahirana anao. Ary zay io Andriamatoa Andry Rajoelina. Mokondoha an'ilay il y a 20 ans. Ary surtout ialahy bandy saro-tahotra io ny size midanona an'ilay zany, foronina fotsiny. Tsy mahavita ny vitan'ireo bandy kely ireo ialahy. Tena teneniko an'ilay zany, na totondry na fahaizana. Sady ireo bandy kely ireo, ireo bandy kely ireo manam-bola ireo. Bandy malala ny manam-bola ireo, bandy malala ny miafy ireo. Zay ny ankabeazan'izy ao. Ary bandy tia famarinana. Tsy hoe tsy mirevy ry zalahy a. Manana ny reviny manokana izy. Mety misy mi-deborde kely. Tsara manko resahana zany. Mba ahafantarana hoe iza le Gen Z e. Ary io tena tsy afeniko fa tafiditra tanteraka ao anatin'ny reviko e. Tena tafiditra tanteraka ao anatin'ny feeling-ko. On peut pas être un génie sans être fou. Mety amiko zany e. Mety amiko ireny revin'i Bolo ireny. Anao ny fanjakana fa aza manaiky pory entina e. Rehefa tsy mahataty an'izany dia mialà. Hafatra. Ho antsika zandry a, rehefa nijereko le bandy ankiray zany an, tsy haiko na colonel iny na inona le an'ny gendarme, kay ery bandin'ny semigany. Tadidiko tsara mihitsy izy, lavalava zay izy tao amin'ny Saint Michel tao an, de rehefa manao maty zay de mijery izy ohatran'izany, bandy kely mahafinaritra, il est, ben, il reste charmant d'ailleurs. Fa tsy nampoiziko ianao nanao bodeka an'i lery. Donc il dit Saint Michel, Eh, tsy ohatran'ny Tojo aloha Tojo. Ah, valaka be. Ah, comment il s'est exprimé, hein? Tena saiky nisitrika tany ambany latabatra marina ma. Tena marina, tena saiky nisitrika tany ambany latabatra. De tsy fantatro aloha zany niveau an'le akama semigany iny, tonga de fantatro hoe iza no resahako. Zao le izy ry zalahy. Efa natoroko laisany. Mahaiza mitady vola hoa. Io tsy maintsy hiongana io. De lasa, laisany zany de lasa ho victime fotsiny eo hoe, de laisany nanohana an'le fitondrana de miongana le izy rehefa avy eo. De tsy omen'ny olona poste sady tsy mahazo promotion mandritry ny pouvoir manaraka eo. I Andry Rajoelina zany ne raha vao vita eo de tsy tafaverina intsony. Tsisy olona hiaro an'laisany intsony ao. De lasa génération S zany lasa génération sacrifié. Izao, fa natoroko lesona. Mody mifampiresaha. Atsoy mihitsy ny lehibe amin'ny mouvement de hoe mody samboriko ialahy an. De nefany sady tsy miditra violent fa avoakako. De iny manamafy an'le mouvement iny. Atsy ambadika ny indemnité mipotsaka ihany satria hoe ny sambo tsy tojo, voasambo tsy tojo, bobo, bolo, voasambo tsy tojo, baba. Nefa tonga ao nareo mifandona amin'ny whisky, mifandona amin'ny soda, miaraka amin'ny charcuterie. Mba fetsy hoa. Inona ny toratorahana grenady olona manangam-pahavalo fotsiny laisany. De laisany ve de mieritreritra fa haharitra io. Laisany ve mieritreritra fa raha tena manao vengeance ty vahoaka ty e. Tena anaovan'ny olona commando opération commando laisany. De mieritreritra ve laisany fa atohatra an'ireo. Iraisany ely ty tena miteny an'laisany aho fa manapoaka laisany manapoaka fa raha ohatra hoe misy olona manapoaka basy anaky dimy enina tena za miteny an'laisany fa misitrika any anaty lavaka laisany e. Misitrika any anaty lavaka laisany. Ary nefany Manao fanadihadiana an! Amin'ny fanadihadiana politika na ady politika ohatran'izao, tous les moyens sont bons. Le vahoaka aloha mbola mbola tsy tonga ohatran'ny tany amin'ny Nepal hoe mitondra fitaovam-piadiana, mitondra famaky, mitondra lefona. Tena kôdy zany e! Io sakay fanaovan'ny laisany io maninona ma raha ohatra moa le vahoaka ireo mitondra sakay tonga de rarafan'ny sakay laisany. Vovo-tsakay tonga de vovo. Nareo mianakavy manodidididina eo. Latsaka amizay ny basy sy ny hena de avadiny vao amindreo tsy maintsy misy ancien na reserviste na olona libéré. Vadika any amin'ny laisany amizay ny grenade sy ny karazany de ahoana? Izany hoe ny scenario zany be dia be fa sao ny laisana an'Andriamanitra hoe mbola hientra le vahoaka malagasy. Fa azararaotiny e. Azararaotiny. Satria vao miditra kely fotsiny génération ambonin'io. Ny X zany na ny boomer, reo tsy mahay tsy mahay ohatran'ny an'ireo boay kely reo an, hiaro ny zanany ny hatongavany eo, dikan'izany miaraka amin'ny zava-maneno izy, miaraka amin'ny angady sy ny arony. Tsy mahatsapa ve laisany hoe tena vitsy laisany rehefa atao ny kaoty? Raha encercler-n'ireo vahoaka ireo nareo dia ahoana? Maheno aho zao fa ny commune manodidina an'Antananarivo rehefa nahita an'iny Imerintsiatosika iny dia mifampivorivory ny maire hoe ndao rangaha fa tsy laitra ity a. Tsy lasy ity. Tsika ny aty azafady tsika ny aty akaiky ny vahoaka. Le rangaha ry ohatrany efa mi style ohatrany vita. Manary joker. Fampivorivory ny maire asa mety rahampitso angambany misy commune maromaro mi-rejoindre an'le mouvement ary hiala avy any an-tanàna rahampitso na alakamisy. Miantso aho reo hoe ahoana zoky be? Hum, zaho hoa tsy afaka manakana, tsy afaka mampirisika koa. Voafehin'ny lalàna avy aty a Frantsa. Hay le izy ka. Zay ny hafatro aminareo zandary zany hoe nareo kay ny tena tompon'andraikitra. Nareo telolahy. Seg défense, minisitry ny polisy. Ankoatra an'i Andriamatoa Andry Rajoelina moa izany, ny vola amin'io mandeha mihoa-pampana eran'ny tanàna. Raiso ny vola. Volanareo ihany anie ireny, volam-bahoaka ihany anie ireny. Avy ao amin'ny banque centrale no mivoaka. Fetsy be anie ry lerony fa nga volan'ny lerony no mivoaka amin'io? De enao miasa ampombo fotsiny eo ataon'ny ataon'ny olona maty opa. Ie matavy aho mampisora Daniel kena ny problème. Ortilo a, hay henoko kay fa mivadin-drakahy no anisan'ny tena akaiky an-dRajoelina, asoro tao malaky le ty a. Ialahy koa no sahirana eo avy eo a. Tilo, tilo, tilo. Eny langa amizay a. Asoro tao malaky ny vadin'lah fa ialahy koa no sahirana eo, enjehin'ny olona eo avy eo a. Zay angamba ny androany, raha misy fanontaniana dia valiako, hoy izany intervention ato amin'ny youtube. Ny Gen Z n'est pas crapule ni véreux, c'est une génération zen. Ay, zotra angaha Rakotobaholy. Zany ay. Ny Monsieur Fleury araky ny vaovao il y a deux heures mbola tao ny vorompotsy izy. Izy, ay inona zany vorompotsy zany? Inona izany vorompotsy izany? Tao amin'ny vorompotsy ny Andriamatoa Andry Rajoelina il y a deux heures de temps de cela. Zao an, mba hampandeha be ny renseignement-tsika, dia averiko tahaka ny tamin'ny organisation tamin'ny 2009 sy 2002. Tonga dia alefaso messenger na ino ty izy teo, messenger na whatsapp ny ze vaovao rehetra avy any aminareo fa iangaviako tsy zavatra efa publier amy facebook no alefanareo aty amiko fa indraindray reny tsy fantatrareo akory avy aty amiko fa olon-kafa nampanaoviko azy satria tsy voatery hoe eo amin'ny mur-ako daholo no atao de lasa sasany tokony ho buzz be de sasany lasa information mandalo fotsiny de aseko traiter-n'ny olona hafa. Io nalefako ny whatsapp-ko ato amin'ny euh, youtube. Mazava ho azy an, itony fandaharana itony ho'a araka ny teneniko foana, mila fanampiana ary tsy afenina fa tsy maintsy miaingitsaingitra isika amin'ny zavatra atao satria raha miseko amin'ny joro eny imason'olona isika ka mafy ady dia mety hanahirana ihany ary mahamenatra ihany. Manana andraikitra nareo tokony raisina amin'izany an. Raha tena tianareo le fandaharana, mandraisa anjara, aza misalasala, misy ny andraikitra tokony raisinareo tsirairay aby. Tsy voatery an. Ataovy am-pitiavana. Misaotra betsaka. Euh, hay resaka PM. Zao an. Ah, mafy izy raha mahavita mi-nommer PM eo. Zay aloha zany ny zavatra lazaiko. Fa ny resaka mandeha de hoe Michel. Za aloha tsy hiteny ininona fa aleo aloha nomeny an. De zay vao miteny aminareo hoe zao na izao fa zao manko ny probleman'le lery zany, ny probleman'io zandry io de zao. Ze zavatra teneniko de inoan-dry zareo. De indraindray le izy tena arahany mihitsy. Ka raha vao miteny eto aho de arahany le izy nefany tsy tiako arahana le izy fa aleo le izy hi-nommer azy fa zavatra fantatro de zao, mafy izy raha mahavita hoe mi-nommer premier ministre eo satria ny zavatra hitranga ara mety motion de déchéance mihitsy no hitranga. Motion de déchéance no hitranga. Dikan'izany ry vahoaka malagasy mpiray tanindrazana amiko, marita tsara, tohizo ny tolona, arakaraky ny hamafin'ny ataon'ny gendarme, na ny G6, lesy ny G6 lesy mipetraha tsara. Tena marina, mipetraha lesy tsara. Tsy sarotra anie ity ny mi-identifier an'laisany e. Eo reto aby ny membre ny G6 e. Ilaisany ve dia mieritreritra fa Fleury Rakotomalala tsy afaka manao infiltration any amin'ny G6 dia reto aby le bandy. Reto no tena bandy miseho henjana ato. Tena mieritreritra ve ilaisany fa tsy vita izany? Matoa le ty manalika vahoaka ohatran'io dia mandray saosy matevina. Ary rehefa misy olona mahazo saosy matevina koa dia manao mission. Indication meko iray fotsiny zay. Fa le samy mandray saosy be io ne tsy voatery mahafaly ny retraretra. Tsisy mieritreritra PM zany eo ry Tsiry Randriamanjato a. Ny CNG dia tsy mieritreritra an'izany, ry Baba tsy mieritreritra an'izany. Olon-kafa no mieritreritra an'izany. Dia hitanareo hiboridana eo izy. Eo no ahafantaranareo amin'izay hoe ay marina tokoa ilay teny hoe ay reto zao. Fa aleo indray aho tsy hiteny lony amin'izay. Fa hafatra amin'ireto bandy G6 ireto. Tena mieritreritra ve lesany fa tsy azonay atao no manao infiltration dia mahazo ny sarin'ny lesany tsy rehetra rehetra rehetra. Ahafantaran'ny vahoaka hoe izy nareo. Fa tsy hoe raha miafina ao anatin'iny cagoule iny lesany dia hoe mafy be. Ndao ary. Maromaro ihany le miantso ahy an. Zay manko ty zavatra ity. Eo ianao manao, manao ianao, manao ianao an. Ao zao de misy olona de mampagaga anah. Hatramin'izay izy tsy fantatro. Tatratra izy manomboka miditra amiko de manoratra gazety be. Lava be. De hoy hoe taiza itony olona itony taloha. Misy karazan'olona maromaro. Za zany ampianariko anareo koa zany ry tanora havako. Rehefa manomboka ho tonga amin'ny tanjona le izy ka fantatry ny olona hoe zao ny fandehany ianao anao. Zao ny andraikitrao anatin'io dia manomboka miantso anao le olona. Manomboka ohatran'ny hoe vous êtes son meilleur ami. Vous êtes un de ses proches. Qu'il ne vous a jamais oublié. Mon cul c'est du poulet. Enao no tompon'ny fanjakana fa aza manaiky poretina. Veloma tompoko.